Manonona ny fiadanana amintsika rehetra, faly aho mifankahita aminao indray. Ahoana no ahafantaranao fa Jehovah Tompon'ny Sabata no miaraka aminao? Ny Matio 11 28, eo foana aloha isika. Mankanesa aty amiko ianareo rehetra izay miasa fatratra sy mavesantretana, fa izaho no hanome anareo ny fitsaharana. Ka par rapport amin'izay tenin'ny soratra masina izay izany, n'inon'inona risi-ponao, n'inon'inona risi-pontsika, n'inon'inona motivation anao, ka hoy ianao hoe hiditra temple, hiditra synagoga, hiditra royal, mitovy daholo izany an! Isa-tsabata ianao araka ny fisainanao sy ny fieritreretanao, kanefa tsy voaray anao akory ilay fitsaharana nitenenin'i Jesosy Kristy hoe mankanesa aty amiko, dia tsy Jehovah Tompon'ny Sabata no miaraka aminao. N'inon'inona fivoriam-bavaka vonjenao, rassemblement, samedi comme dimanche, mitovy ihany izany an! Kanefa tsy mahita fitsaharana akory ianao, kanefa tsy mahita fitsaharana akory ianao amin'ilay fivoriam-bavaka. ary tsy mitaratra eo amin'ny fiainanao andavanandro izany, dia tsy Jesosy Tompon'ny Sabata ilay miaraka aminao. N'inon'inona verset biblika tsiponinao ao anaty Baiboly, ka ataonao litania aman-jatony, aman'arivony, ataonao tsianjery, ataonao kabary, kanefa tsy mi-refleter eo amin'ny fiainam-panahinao akory ilay Sabata tanisainao ilay fitsaharana dia tsy Jehovah Tompon'ny Sabata ilay tompoinao. Mampita message amintsika ihany aho. Tia anao Jesosy. Shalom.